Faly misaotra an'Andriamanitra tsika vahoaka malagasy matsiaro fa misy foana ny fotoana azahoana mampisy ny fanantenana rehefa no mifanatsarana ny tanàna ary dia tsy atao tompontrano miono ny vahoaka satria nisy dina le tany Afrika Atsimo tamin'ny 3 hatramin'ny 5 jona izay nanatanterahana fivoriam-be fahatelo momba fampandrosoana maharitra ho an'ny renivohitra ny firenena Afrika ary dia tao Antsoane izany no natao ka nisy 28 ny be ny tanàna ary dia hotronin'ireo olona miaraka aminy. Afaka ndray andro taorinan'iny fotsiny dia efa nisy indray a fivoriana tamin'ny 5 hatramin'ny 20 jona izay natao tany Montréal, Canada dia ny fomba mahomby ahafahana miatrika ireo fanamby fotony sy iraisam-pirenena ary koa hoenty mampiatra ny fifanarana tany Paria momba ny COP21. Ny tiana atao dia izao: ny firenena rehetra mihitsy eran-tany nitady ny hevitra rehetra sy ny fomba azahoany ny mpitondra manatona akaiky ny vahoaka izay tarihana izay misy fampandrosoana maharitra. Ary mahafinaritra amin'ilay izy dia izao: tsy mivoana amin'ny zavatra misy mihitsy fa mizara ny traikefa izay nataony be ny tanàna tsirairay avy a ary dia mijery eny an-toerana koa ny fiovana. Dia ny zavatra nisy taty Madagasikara daholo ilay izy teto tamin'ny arivo renivohitra. Nisy izany izao ireny hoe marchand de rue ireny, ny anazy ny tômôbila izany rehefa mivarotra dia adiny roa ihany dia olona hafa indray mandimby toerana avy eo izay zavatra mitranga aty amintsika. Izany hoe mifanampy daholo izany ny mpiarabelona mitondra fampandrosoana, mitondra ny anjara brikiny. Tao anatin'ireo nefany a dia nisimisy ny tetikasa, ny atao hoe stratégie izany. Ohatra tao anatin'izany izany a dia momba ny communication izay tena ilaina lehibe dia lehibe eto amintsika. Misy ihany koa ny momba ny radio. Ny vahoaka mantsy izany ilaina taizaina dia amin'ny alalan'ny radio izany ny olona mihaino azy a ary izay tokony a ataontsika tokoa. Nisy koa izany tamin'ireo hoe momba ny recouvrement, ahoana ny fomba mahomby satria mitranga eran'ny firenena rehetra ngele izy izay zavatra misy eto amintsika ary izay mahafinaritra mamonjy an'le fampiofanana hoe ny zavatra misy a dia misy eto amintsika koa dia mitady ny torolalana hoe inona ny anaovana azy. Nisy koa momba an'ireo hoe momba ny contrôleur sy ny inspecteur izay zavatra efa ataontsika raha teo ilay izy fa izany hoe ilaina enona ny fampianarana vaovao izany. Misy koa momba ny embouteillage circulation, izany izany natao tany daholo izay zavatra tena hitako hoe tena ilaina ary tena mampe fanantenana satria zavatra misy any amin'ny tany mandroso a misy eto amintsika dia mba hampitaina amin'ny vahoaka hoe ahoana ny fiarahamiasa atao. Tao ihany koa ny fiarahamiasa amin'ny polisy nasional. Ny tena izy izany amin'izao fotoana dia misy ny gouvernement central dia misy ny gouvernement local. Tsy natao tsony ny commune renivohitra hoe commune fa nomena anarana hoe gouvernement local. Ao anatin'ireo zavatra ireo ozy izy dia fampijery izahay enina mantsintsika ny nandeha tany hoe matoa reto tetikasa rehetrarehetra ataontsika fiofanana reto tsy mahomby raha tsy miara-miasa ny gouvernement central sy ny gouvernement local izay ihany. Fa sisan'izay a zavatra efa tena hita hoe expérience niainana izany ilay izy dia fampiarana sisa. Ary tao Antsoane ary dia nataon'le maire mihitsiny hoe ny anahy ozy izy a be dia be ny opposition fa miasa miaraka daholo izay satria firenena ny jerevana izay zavatra mampandroso ny vahoaka ao anatin'ny tanàna ny tena no kendrena. Izany rehetra izany izany dia mampahery be mihitsiny hoe inona no ataoko a ho an'ny vahoaka Antananarivo renivohitra. Tsy andriko mihitsy zao izay hidinana any ambany tanàna
mijery indray hoe ohatra n'inona ny zavatra misy a, inona fampandrosoana tokony atao a, ahoana ny tokony ataony vahoaka, inona ny anjaram-potoantra. Ny fantatra fotsiny dia izao, rehefa manomboka manakaiky ny vahoaka ny fitondrana, mijery ny zava-misy, miaino ny etaetana ary ny vahoaka koa makato izay tokony atao, dia tokany ny fampandrosoana foana. Ary izay no mampatonga hoe atsao ary mbola misy an'ity hoe ville saline ity. Eto amintsika mihitsy izany. Fa rehefa atao banky tokana ny fampandrosoana rehetra dia izay no ataony hoe vivre ensemble. Ireo zavatra ny teneniko rehetra ireo izany a dia manentana ny hoe ahoana no fiaraha-miaina amin'ny zavatra misy rehetra mba hitondra fampandrosoana ho an'ny vahoaka. Anisan'ny tsindriny teny hoe ny renivohitra ozy rehefa misy olona tonga avy any ambanivohitra mampianatra ny zanany, misy tanora miakatra avy any ambanivohitra mba liana amin'ny zava-baovao, misy vokatra hoentina any amin'ny mpamboly sy mpiompy izay eto amin'ny renivohitra ny andafosany azaingana, misy koa ny sécurité. Dia ireny rehetrarehetra ireny izany a anjaran'ny tanànana renivohitra ny mandray azy satria vahoaka malagasy daholo ireo. Fa kosa mahatonga hoe mampisy fanantenana, mipetraka amin'ny fampatokisana, misy ny fiaraha-miasa ary dia lasa renivohitra mandroso koa Antananarivo renivohitra. Izay zavatra izay izany tiako ampitaina amin'ny vahoaka malagasy satria mba tsy ho tompontrano miono ny vahoaka fa kosa hoe azo alay tahaka tsara inona maninona mahatonga ny tanàna ny olona mandroso. Ary izay nisaorako an'Andriamanitra hoe tsy diso anjary tsika malagasy fa anisan'ny voantso a tao anatin'ireo renivohitra nandray fivoriana eran-tany. Dia misy matoky fa mbola hivoatra miaraka ny mpitondra sy ny vahoaka sy ny fitondrana mba azahoany ny renivohitra mirapiratra. Eto izany dia tsara ny manamafy sy manamarika fa ny IMF na Association Internationale des Maires Francophones dia nisy 50% ny be ny tanàna natrika tany. Izy io tokoa mantsy no mikarakara ny conception sy ny administration. Ary ny Union Européenne kosa dia nanao ny politika sy ny financement. Mahafinaritra amin'ilay izy dia hoe ny olona izany a miasa miaraka daholy mba hisian'ny fahombiazana. Ka ny irina indrindra hoe na ny opposition na ny gouvernement central na ny gouvernement local rehefa mety malagasy izany dia tokony hoe atambatra ny hery a mba hisian'ny fahombiazana. Dia matoky a hoe soa fianatra mba ho ianarantsika malagasy izany a mba tsy ho farany tsony Madagasikara fa mba hiakatra ambonimbony kokoa. Dia momba antsika Andriamanitra satria ny fandriana sy fikasana tsara rehetra dia izy ny tompony hery sy ny fahefana.